Malagasy FM manolotra ho anao izao. Kapoaka mangidy. Diam-peno ny. Aloka miserana. Tendry manan-kasina. Iantso Rakotomalala. Hasina fitia. Niaraka tamin'ny Fitahiantsoa ATN, Sedra Miaridia ary Niaina Razafy. Nandray fo sy nikirakira ny lafiny ara-teknika, Valiha. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Ariel. Kapoaka mangidy. Ty maty be ralina e! Tena foanina tsara anie ty omeko an'lah ty e! Aleo rangahy heverina le izy raha tsy ampy cinquante mille enao a! Kôzy e! Tena tsy manana afa-tsy iny ary bainina a! Dia ahoana ka? Tena aleo ralina averina le izy a! Maty be ny bandy rehefa tena nandinika a! Ty ny volanao dia aleo heverina fa tsy poince e! Ity ary e! Avereno ny volako. Ty ny volanao ralina a! Humm! Aleo soloiko an'ity tanimanga ity amin'izay ilay telephone dia mody antsoiko iny avy eo. Hay e! Ralina a! Nefa nama tena nisy vola maika nilaiko tampoka indray fa aleo omeko anao ihany ilay phone dia omeo anah indray ilay vola dia amin'ny manaraka mba omenao ny ambiny e! Anaiky ahy moa lesy ialahy dia mivazizotra be ery ko. Hum! Ka mila volako. Eh! Ity ary ny vidiny dia merci zandry e! Tena miasa be amiko ity phone ity mantsy e! Tsisy blème zany e! Tala amizay aloha mipisika fa vao nangalariko vao teo mantsy nge iny e! Sao traingon'ny tompony eo ihany a! Zay! Sur! Ok lery a! Oay! Ary toa tsy le téléphone nge ity fa nivadika tanimanga kay e! Oadray! Nefa dia tena telefaonina ange ilay nomeny ahy teo iny e! Tsy manaiky an'izao aho a! Tena tsy manaiky an'izao aho e! Enjehako elah androany fa tsy maintsy azoko. Tratra elah ka! Ka ahoana? Oay! Tena tratra ny hamarina. Loza ity. Maty elah anio. Tena mifona zoky e! Ao fa averiko ny volanao e! Ity ny vola dia avelao za andeha e! Tsisy an'izany letia a! Zay ary ny coup de tête tatazo e! Kay! Marary any lohako! Aa avelao ahy! Avelao ahy! Zao ary e! Avelako elah! Ary tsy ho vonoiko koa raha ohatra ka vonona ny hiara-hiasa amiko. An? Hiara-hiasa? Efa reo daholo ny entana ry bainina. Sao dia misy trace momba antsika tavela any ka ho voatsimpona tsirairay eto daholo tsika lesy e! Calme-nao fa efa milamina io e, tsisy atahorana. Hum, bandy milay elah raha izany ka. Okay lesy lery e! Hum, sur e! Fa efa tena voamarina tsara ve aloha iny entana iny e? Sao mantsy dia nisy zavatra tsy izy indray voatondro any a! Tsika hoa tonga dia matotra rehefa manao afera fa inona ary ity e! Le zavatra nitadiavintsika mihitsy ity azo ity. Okay izany e! Andao amin'izay hipitsika fa sao dia tratra eto ihany tsika a! Hay fa hono aloha e! Tao aiza moa izany ireto entana ireto androany alina ka? Tsy taitra ialahy e! Efa misy trano vonona any. Dai ary velomy ary ity soavaly vy ity dia ndao hiala fa sao dia tratra eto ihany e! Fa tena tsy laitra tenenina mihitsy izany ianao amin'ity asa ratsy ataonao ity an! E, ampangino ny vava a! Ka tsy mety ny ataonao rangahy ity a! Halatra ve ny hamelomanao anay? Dia ahoana ny hanekeko an'izany? Eza an'iza hoe namelomako anareo fa tsy ny hoe namonoako anareo? Mba misaina kely ry kala maivan-doha a! Ka tsy hanaiky an'izany aho e! Soa aza fa fantako ankehitriny ny maha jiolahy anao. Ay e! Iny ary tatazo e! Raoviana ary vao afaka amiko izao afobe iainako ato izao e! Sa izao tokoa ve ny anjara voasoratra ho ahy e? Mijaly aho e! Kely aina akory tony nefa mipetsipetsina mahatsiravina. Ary mangina fa tsy misy iresahako aman'olona e! Allô? Ah, dia ahoana akia Manjakely a? Andraso fa ho avy any aho e! Sady ny ato an-trano koa ohatran'ny tena mankaleo be e! Aleo miaraka manala kely mihitsy tsika roa e! Zay aloha fa ho tapahako ity fa mivandravandra be koa rafotsy mijery ahy miresaka aminao eto. Bisous! Tena efa fanaovana tsinontsinona mihitsy izao e! Tsy mino aho hoe Andriamanitra ny hampitondra hazo fijaliana ahy toy izao fa izaho mihitsy angamba no diso safidy. Ary tsy misy maty eo akory ka eo ianao no be tomany eo a! Bekoretaka tsy. Tsy ho zakanao anie raha ianao no ataon'olona ohatr'izao fa aoka ity a! Toa mianatra ny miantso todika ala tsy manjary ty. Matiko ty androany. Matiko ty a! Kay! Avelao aho fa marary e! Mifona aho a! Efa tena miaiky an'lah kosa aloha ry Ndimby a! Kozy e! Amin'inona izany ry lery e? Amin'iny daba vaovao be anareo iny ko! Daba vaovao? Aza be sarin-teny lesy e! Daba vaovao inona ka? Ilay sipa miaraka amin'i Lamaly lesy e! Kay ve ka iray e! Fa tsy mahalala an'i Rakotomandimby angaha ialahy e? Tsika tena tsy maty manota amin'io taranja ray io ka! Tena miaiky aloha e! Vadin'olona anie ity iny e! Vadin'olona! Ka tsy mahay manaja tena lesy e! Raha tena vehivavy misaina izy tokony hahay hanaja ny tenany sy ny hanaja ny vadiny. Dia diso kosa ary ve aho mba mandray anjara kely e? Tsy diso aloha nareo ka! Fa izy mihitsy aloha ity maivan-doha araka ny kôzin'lah. Marina fa maditra saingy raha ohatran'ireny kosa ny vehivavy tena aleoko tsy manambady tena kozy e! Ary avoay aloha le dozy any aloha hisintomana kely fa ohatran'ny marary izany lohan'ny bandy izany e! Humm, tia ny sigara ary e! Dia henoy ny fandehan'ny tantara. Tero ary e! I Joasy a, maty miasa mivoaka maraina dia mody hariva mitady vola hitanana ny vadiny e! Ilay vadiny anefa tsy miraharaha azy akory. Eh, fa ary ny vadinareo aloha ve za mba tena hainareo ny tena mikolokolo azy sa ahoana e? Ohatran'ny hain'olona indray no andanianareo fotoana isak'izay mihetsika izao a! Ny ahy ry Baina tonga dia revy diegany ah! Fa izay tsy mahataty mikisaka. Eny e, fa na izany ihany aza aloha e! Io resaka alabady alabady io nge no nandoro an'i zalahy nisaotra an'ilay bandy tery andafy etsy tery e! Tena hoditra aran-dimby nahita an'izany a! Ary mety ohatr'izany koa ny hanjo an'ilay io aoriana kely fa dia efa hein. Ny hanjo antsika hoe satria samy mpanao ratsy ihany anie tsika e! Fa za tsy tratra zany a! Za manana olona ambony afaka miaro ahy, hitan'lah? Zay no mahatonga ahy tapa-bolana raha ela indrindra ny migadra dia afaka foana e! Mafy be lesy zany Rakotomandimby zany a! Fa maninona no zavazavainao daholo ny zavatra anaty telefaoniko e? Fa misy inona? Oadray! Fa tsy vadiko angaha ianao ka tsy ho azoko jerena izay ao anaty telefaonanao ao? Eny e! Sa kosa misy zavatra afenina ao dia matahotra ianao sao ho hitako? Tsy niteny an'izany kosa ary kay ra a! Fa ohatran'ny hoe mba nahagaga ahy fotsiny ity zavatra ataonao ity ko! Oadray! Ary maninona ny fafana tao ny numéro an'i Raphaël e? Fa inona mihitsy ary no mahazo anao ity inona e? Ka tsy ilaiko ianao mifandray amin'iny bandy iny e! Fa maninona? Tsy ilaiko koa ianao mampiditra an'i Safira ato. Olona tsy dia mazavazava ireny ka mety hanimba ny tokantranontsika. Azonao ve izany e? Humm. Dia ho izany tokoa ve ny anton'ireny zavatra nolazain-dRaphaël tamiko tamin'ilay indray andro iny e? Tsy mahateny ianao satria marina ny zavatra lazaiko. Eny e! Ka na marina na tsy marina ny zavatra lazainao an, dia za mahalala ny tokony hataoko. Oay letia e! Ary lasa miseho miana-kendry mihitsy anie ianao izany tato ho ato ry Joasy e! Humm! Lazao amiko ny marina ary e! Marina marina inona e? Ary za aza mba ianarana anaovana teny hafahafa ohatr'izany fa tsy reveko an! Hay kosa! Tsy te hikasana anao aho a! Aleoko mandefitra. Ka raha kasihana raha mafy ianao e! Io kasiho raha mafy ianao! Za tsy handoto ny tanako hikasi-tananao zany mihitsy e! Rehefa sendra mibandy boto ianao an, dia ho hitanao tsara izany donany. Ny aty koa mahazaka e! Mazava? Eny hoa e! Ary fa inona itony laoka tsisy dikany ataonao tony e? Sss! Ety e! Ry atako ny daka any tony hipitika amiko fa mahatsiravina ahy. Andray! Tena afa-nenina aminao aho e! Akoho ritra sady tsara nahandro io ary nanahirana ahy ny nikarakara an'io. Ko maninona no ataonao ohatr'izao fa rehefa tsy hinana ianao dia mijanona fotsiny. Iny tatazon'ny kiala be famarinan-doza ity. Maty aho e! Maty aho, marary aho. Ary izany koa mbola fanampiny e! Maty aho, tena fanina kay. Ataovy ihany e. Tena aleoko mody toy izay ho faty foana ato ka. Kay, fanina sady mandeha ra be izany lohako izany. Kay, maty aho. Eh eh, aoka e tsia. Tsy misy modimody izany eo, raha tsy hoe angaha hoe hody any amin'ny ray e. Mazava? Tsy azoko e. Efa te hody any amin'ny mandrakizay ve ho ahy e? Tsy manam-pidiny aho e. Afaka ho aiza intsony koa moa aho? Kapoaka mangidina atolotra ho ahy angamba izao. Tena misy mahitsy isika ry Ndimby a! Fa ahoana moa tsika no tsy hisy hahita amin'ity andro mazava be ity ry Kaira a! Tsy hitako izay mahagaga anao amin'izany. Aa, tsy azonao mihitsy. Naman'i Joasy vadiko ange io e! Ary tena nitodika taty amintsika mihitsy ny fahitako azy teo. Hay ve e! Ka raha hitany dia inona anefa ny olana amin'izany e? Moa tsy efa vonona ny hizaka ny vokany ve ianao ka? Ka na izany azako. Vita soratra ara-panjakana anie izay e! Dia maninona ka? Dia manan-jo hitory izy ko! Ary avy dia miara-midoboka isika raha izany tokoa no misy eo. Esy! Firy izay nitory an-dRakotomandimby izay tamin'io resaka hala-bady io? Fa humm, miala maina daholo e! Fa na izany kosa aza e! Za tsy maintsy mitady ny tombotsoako zay vao miala moramora tao. Tsy maintsy raofiko daholo aloha ze azo raofina ao zay vao miala aho. Ka noho izany dia tsy tokony mbola zao ny fotoana hahatratrarana antsika. Ka tsy ianao ihany ve no niteny teo efa hitan'ilay namany tsika e! Ka inona intsony no azo atao amin'izany ka? Chut! Mangina aloha fa iny ihany ilay Raphaël fa tena mitodika aty mihitsy e! Loza ity! Tena loza! Ee, zany avy ve dia hampiasa saina anao e! Zavatra tsisy dikany zany! Tsisy dikany ahoana fa samy traingo eto tsika raha fantatr'i Joasy vadiko izao. Soa aza izy fa variana ao ko. Fa tena sura ve ianao fa tsy nahatazana antsika aloha Joasy teo e? Tena sura amin'izany aho ka! Le Raphaël Andoza iny no tena nibanjina naharitra antsika teo. Ary tsy maintsy izy no hitatitra an'iny any amin'i Joasy. Ka raha izany, andao atao amin'ny fanaovana azy izy e! Izay mihitsy ka! Aleo enjehana malaky dia atao izay fomba hamonoana azy. Aa! Vakiana fotsiny amin'izany tsika raha hoe vonoina fotsiny izy e! Fa alaintsika izay vola sy zavatra lafo vidy any aminy dia izay vao vonoina amin'izay. Dia ohatran'ny hoe jiolahy mpanakan-dalana no namono azy. Humm! Tena hevitra mety mihitsy izany. Ndao ary fa mandeha ny fotoana e! Ary tena mandeha mafy anie lery izany e! Ho aiza eo nefa ialahy e! Na izany aza mba jereo ihany ny lalana chérie a! Sao dia tsika indray no ho faty meloa eto. Calme ianao hoa! Haiko tsara ny mibaiko an'ity moto cross ity e! Loza! Io ary nenao! Fa ahoana koa ary itony olona miampita tampoka itony e? Mahatsiravina! Dia ahoana io e? Atao ahoana io? Tena maty ve izy izany e? Tena maty io e! Tena voapotsiky ny pneu mihitsy ny lohany. Zay! Hum! Tena mandriaka mameno amin'ny arabe anie ny ra e. Aa, dia ahoana no atao hoa? Ho tratra eto ihany ange tsika ry Ndimby e, tena marina e. Andao miakara malaky ianao dia andao hiverin-dalana ka. Mino aho mantsy fa efa misy polisy na zandarina misakana ao aloha ao. Ary fa inona ity makaodikaody anao avy any e? An? Misy inona? Tsy misy idiranao izany e! Hum, tsy misy idirako tokoa moko. Rehefa mbola ampy an-tena fotsiny ny hanina omeko tsetsefan'ny tena isan'andro ato dia mahazaka mipetraka e! Mazava? Ka mitebiteby aho ato amin'ny ataonao. Tonga eo ny polisy mitady anao dia izay mianaka no miaritra ny mafy eto. Mafy ny mahazo anay eto nefa dia hodianao tsy fantatra izany. Esy! Angaha moa tsy ianao mihitsy no nilokaloka teny ambonin'ny alitara hoe tsy hisaraka amiko na mora na misarotra e! Hivadika amin'ny tokony homenao izany ianao. Raha hoe fahasahiranana na tsy fisiana, na olana hafa koa dia ekeko. Fa ny anao anie tena fampijaliana vady aman-janaka mihitsy e! Sady mamono no mbola vola kalatra ihany koa no amelomanao anay. Dia inona ka? Ny fanitsakitsahana moa manginy fotsiny. Hum! Iny ary tatazo ny ankala tsy meme an'ity e! Be koretaka nefa miseho mehivavy ery tongy. Mbola hanody anao izao ranomasoko isan'andro izao. Tena hanody anao izao e! Raha tena mafy be ianao maninona raha miady amin'izao mitovy hery aminao fa tsy izaho foana no atao ohatr'izao e! Mbola ampiana? Hum? Vonoy e! Vonoy ho faty mihitsy fa izaho angaha manam-pidiny? Vitako izany raha ataoko e! Hum! Nefa aoka izao ihany fa sao dia maty eo ity ka tsisy mpanasa intsony ny lambako. Hay ve nisy an'izany le aza dia ahoana hoy Joasy ka? Ka izy anie tsy mbola niteny niniana tamiko e! Fa fantatro fotsiny hoe tena nahatsikaritra zavatra momba ahy izy. Dia inona ary ny atao amin'izany e? Ho votsotra eo ange ny harem-be raha izany no tonga aloha e! Indrindra fa hoe hitory izy satria nanitsakitsaka azy ianao. Izany eo ihany fa mety samy hidoboka any am-ponja isika raha ny azy no tonga aloha. Inona tsara? Izany hoa! Fa za naninona no hoe hiombon-keloka aminao amin'izany ka? Soa adinonao ary fa ny fitiavako anao fotsiny nge no mbola nanampiako anao tamin'ireny saika hamonoan'i Raphaël ireny e! Oka kely e tsia a! Sao dia adinonao ara fa enao nge no nanodikodina ahy e! Fa ianao angaha pne ka hoe ahodina dia hiodina tokoa ka! Mpangala-badin'olona ianao no dikany. Noho izany raha misy mahazo ahy dia mihinana koa ianao. Hein hein! Tena ivadihako ianao raha izany a! Mba ie! Tsy misy miala izany eo e! Rehefa tratra dia samy tratra. Tsy nahalala anao ho manambady mihitsy aho e! Mpivaro-tena no nahalalako anao hatrizay. Raha olona manambady ve ianao dia mbola sahy hivarotra ny tenanao taty amiko ka! Raha tsy hoe nga misy fahavoazana kely ny sainao? Kay izany vavanao letia e! Reny ianao nahita ahy tsy naharay lamba, ko rehefa zao vao hoe hoy aho hoy. Ka fomban'ny bandy ireny mody tsy maharay lamba ireny e! Rehefa azony izay ilainy dia mipitsika izy avy eo. Fa na dia izany aza aloha ampiako ihany ianao e! Ity ny vahaolana haingana. Fa inona ity? Fanafody fampanadinoana ity e! Ataovy amin'ny sakafo hohaniny indray mandeha monja ity an! Dia efa miasa io. Izany hoe fampanadinoana azy ny zavatra hitany sy ren'ny sofiny izany ity? Voalazanao. Amin'izay hadinony daholo ny hadalana nataonao taminy e! Ary dia mora ho anao ny maka an-tsokosoko an'ireo taratasim-pananana ireo ka mamindra amin'izany aminao e! Ha! Izany ahay mba hevitra! Ary mba nanahoana ary izay ilay zanak'i Raphaël nolazain'i Fatsity iny e? Izy koa moa nefa antsoiny ity tsy tratra antso mihitsy. Fa misy inona ary any e? Reto ny sakafonareo mianaka chérie a! Ity lovia kely ity ny an'i Katy kely zanatsika dia io amin'ny lovia lehibe io ny anao. Efa ireo daholo koa ny laoka sy ny fanampiny. Ay! Misaotra akia Gaera a. Ary maninona izany ianao no tsy miaraka misakafo aminay ka? Ka mbola manao fotoana amin'ilay mpanao volo aho e! Dia izay no antony. Fa handeha ho aiza moa izany ianao ity ny hanao volo amin'ity andro andavanandro be ity ry Kaira a? Hiaraka amin'ny namako. Lasa fa mazotoa nareo an! Eh! Hitran'ze olona re izao ka! Haa, ary aleo hohanina ity sakafo ity fa noana koa aho zany. Soa ihany fa tsy miasa aho androany dia mba sady makamaka aina kely aloha ko. Tena hay marina, tena voadonako ny sakafon'ilay zanako. Loza fa tena very daholo ity. Aa, aleo aloha raofina malaky fa mahakamo izao ka. Dia inona izany ny sakafo omena an'ity zaza ity ry Andriamanitro ô? Andao miakaraingana fa maika tsika e. Ndao ary e. Fa ho aiza aloha izany tsika io e? Analakely tsika e! Sa ahoana? Sady lasa manjamanja mihitsy anie ianao izany e! Tsara be ilay volonao. Tena ao amin'ilay itiavako azy a! Ka izay mihitsy moko. Ary hono hoa e! Nandaitra ve ny pozina? Firy no maty dia firy no naratra? Pozina? Ie. Fa pozina inona? Pozina mahafaty eo no eo anie ilay nasaiko nataonao tamin'ny sakafon'ny vadinao iny e! Ahoana tsara ry Dimby? Eny hoa! Pozina iny! Eny e, mety ihany raha izany ka. Aleo izy ho faty ihany. Sady ny taratasim-pananana rehetra efa nafeniko daholo ary ho afindra aminay mianaka daholo afaka fotoana vitsivitsy. Dia aza adino ary ny bandy rehefa tanteraka ny nofinofinao a! Sao dia hoe manao fialan'ny jiosy any fotsiny rehefa tafa? Aza matahotra ianao fa tsy adinoko izany e! Izy anie izany efa ho faty e! Dia tsika indray mpivady manomboka eto. Dia raha ho amiko moa izany ity sakafoko ity dia inona indray no hanin'i Katy kely ka? Aa! Aleo rangahy ity anjarako ity no omeko azy a! Dia izaho kosa andeha hijery izay azo hohanina tsy hevitra azy a! Hum, tena aleo izay mihitsy no ataoko. Oay! Allô! Ahoana ity Raphaël a? Inona vaovao any? Zany ve? Hehehe, tsara lesy zany ah! Dia ohatrinona ny ilallah? 700 ariary? Eny ary e! Ao lesy raha mba mety dia mba alaivo aty vetivety ah! He! Eto Tanala zao? Zao ary e! Mandehana aty dia tsenaiko eny amin'ny rond-point lah! Okay letsy e! Katy ô! Katy kelin'i Dada ô! Andeha vetivety aloha Dada a! Ao ambony latabatra ao ny sakafonao rehefa avy manao douche ianao. Dia alefaso ny dessin animé rehefa miverina ny jiro a! Zay fa lasa vetivety aho. Oadray, fa maninona ary ity zanako ity? Toa mihendratrendratra be sady mivoaka rova maitsomaitso be ny vavany. Loza ity fa sao dia voan'ny fanintona ary ny zanako. Aa, aleo hisolo akanjo malaky aho. Aiza daholo ny akanjoko? Aleo ity pataloha somary malalaka ity no entiko e! Amin'izay afaka mihazakazaka tsara aho. Tena tsy voabango intsony izany voloko izany fa aleo avy dia petrahako an'ity casquette mainty ity dia lasa aho. Fa misy inona ry zandry a? Toa ohatran'ny sakananao aho mantsy ko. Zao le izy ramose a! Tena io fiaranao io mihitsy no hitanay naka an-keriny anabavinay omaly hariva. Tena izy mihitsy io. Ahaa! Aza rebirebenao amin'izany aho a! Mbola maika anie rangahy ty e! Aleo andeha. Eh eh, ho aiza? Tsisy miala eto raha tsy mahazo fanazavana avy aminao zay a! Meteza kosa ianao eo amin'ny toeran'ny fianakavianay e! Ka inona ary izany no tena tian'i zandry atongavana e? An? Tsy aleo ve avy dia miaraka any amin'ny polisy raha izany dia any mifanazava e? Sady mbola maika koa anie zaho e! Tsisy an'izany eto ramose a! Ny zavatra tianay ho fantatra dia te hanamarina izay hoe tena tsy ianao marina ve naka an-keriny an'ny anabavinay maly? Rangahy lavalava ohatranao izao mihitsy mantsy ny fahitanay azy. Mba mivoaha kely mihitsy aloha ianao hanamarinanay an'izany azafady raha tena tsy ianao tokoa. Eny ary e! Afaka mivoaka aho fa za angamba nanao ratsy koa e! Tsy matahotra an'izany aho. Tena reraka marina. Tena mavesatra kely koa ity zanako ity. Ah! Iny eny misy fiara mijanona. Aleo hanezakezaka ihany aho sao mba afaka mitondra anay mianaka izy. Ambony ny tanana ry zoky e! Fa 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 ahoana e? Tsisy hoe fa ahoana e! Fika nanereko anao hivoaka tao fotsiny iny ry zoky e! Ary tandremo fa tsy basy vavy ity fa tena vava basy a! Avoay ny vola malaky e! Ka tsisy vola zany mihitsy anie ato e! Tena tsisy ato! Olona ohatr'izao ve ianao rangahy ity dia tsy hanam-bola fa aza mi-blague eo! Avoay malaky izay vola rehetra any! Oay letia e! Tena misy olona mihazakazaka iny tamy iny zany. Tena aleo mandositra malaky aloha a! Aleo mitsoaka fa sao dia polisy manao tenue civile tony e! Tsy naninona ve ianao ramose? Aa ka tsy naninona aho. Fa inona izany no nampihazakazaka anao avy any ramatoa kely a? Sao dia aza mbola fandrika koa ianao io aloha e? Tsia kosa ramose a! Tsy olon-dratsy aho. Tsiory ny anarako. Hitondra an'ity zanako ity any amin'ny hopitaly aho. Nahita ny fiaranao nijanona aho dia izay no nampihazakazaka ahy sao mba afaka hamonjy anay ianao. Hay, ka andao ary miakara dia lasa tsika e! Mandeha ihany mantsy ny fotoana. Mbola misy namako tsy hanaiky izay koa mantsy e! Ah, Joasy moa? Fa niverina manao inona aty amin'ny hopitaly ianao? Marary vao nentina zoo tokoa ny zanako ry Tsiory a! Ah! Fa naninona ny zanakao? Tena tsy haiko akia. Humm, toa hoe poizina mahery vaika hono navoa azy. Poizina? Humm, ary ny mahagaga ahy dia mitovy tsisy valaka amin'ilay valin'ny fizahana nataon'ny dokotera tamin'ny zanakao mihitsy no nahazo azy. Samy poizina mahery vaika mitovy mihitsy anie e! Tsy tadidiko ilay anaran'ilay izy teo fa toa hoe aa, inona moa izy teo e? Aa, tena tsy tadidiko e! Izany ve? Ee. Fa ahoana koa ary izany e? Tena mahagaga izany. Ka zao ry Tsiory a! Ee. Mba omena adiresy misy anao hoe za, dia ny laharan'ny finday anao koa. Eny e, raha misy moa izany. Mety tsy maintsy mbola hisy andro hanatonako anao mantsy. Izany hoe mahakasika an'ity tranga mitovy mahazo ny zanatsika ity e! Hay, eny ary e! Reto, reto ny adiresy misy anay. Tsy mampiasa finday aho fa saro-piaro be amiko ny vadiko. Ee, inona ny hasaro-piaro amin'izay tiana ho lasan-dry leroa ny ambongadiny any aza e! Io mihitsy avy dia ho eto ataovy fanampim-bady any lery e! Olona efa godraka mahay hizaka ny rivotra io ko hoe hasaro-piaro ahy. Fa nanahoana aloha le zanako ka? An? Maty sa velona? Humm, aleo mikisaka fa ohatran'ny hafahafa ity rangahy ity izany a! Ary angaha moa tsy hoe efa miala iny le ty no mbola hitako aty indray e? Fa manina aty an-tranoko ianao? Kaira, tsy izaho irery fa izahay sy Raphaël naman'i Joasy no tonga ato e. Antso an-telefaonina avy tamin'i Joasy efa ambivotraina no reko nila vonjy ka nahatongavako taty. Saingy indrisy fa vatana mangatsiaka no nofataniko. Efa nanao izay azoko natao aho mandra-pahatonga anao. Efa tonga teo koa ny mpitsabo nanao fizahana rehetra sy niala nenina farany saingy tsy tana ny ainy e. Mahaiza mionona ry Kaira a! Izay no anjarany. Tsy tompontsika fa mpindrana e. Aleo aloha mody tsy taitra sy mamorona ranomaso haingana fa sao dia hisy hahatsikaritra eto. An! Dia maty ve vadiko e? Tsia kosa e! Tampoka loatra! Mijaly aho e! Mijaly! Ato amin'ny efitra ambany ato ny vatana mangatsiakana ry Kaira a! Tsia kosa e! Io izy. Dia mahereza akia a! Maty ianao izay e! Anjarako ny sisa. Mitomany ve ianao izany sa mivanitika ry Kaira a? Vadinao ange no maty e! Dia mampivanitika anao ve? Sa sao dia simba saina tampoka ianao ka mila tsaboina? Tsara ho azy ny maty e! Tsara ho azy! Ary dia mbola tsy misy fianakaviana tonga eto a! Dia aleo ampahafantariko anao. Inona izany ry Kaira? Izaho no nanapoizina azy. Izaho! Satria manelingelina ny fiarahako amin'ny dimy sakaizako. Ahoana tsara? Ary ataovy tonga tsara any am-pototsofin'ny havanareo fa tsy zanak'i Joasy ka tia kely fa zanako tamin'ny olon-kafa tany ambadika tany. Ary farany a! Efa eto am-pelatanako daholo ny fananana rehetra ato, na ny vola, na ny fiara, ny trano sy ny tany. Ary aleo aloha haka an'i Katy kely ao ambony aho. Dia iny izay mianaka aloha handeha hiala sasatra kely mandra-pangatsiatsiaka ny toe-draharaha. Hay izany ny marina rehetra! Ah! Tsy Dia fetsy ianao fa mbola fetsy lavitra noho ianao koa izay e! Fa Fa nga tsy efa razana ianao e? A! Aa! Aleo mandositra fa ratsy ity! Aleo atosiko any ity varavarana ity! Inona Safira sy Rafael tazomy a! Tazomy fa aza avela mandeha! Aa! Miala a! Miala hoa! Mialà andosirako e! Hiala ho aiza ianao e? Efa vory lanona tato ambadiky ny varavarana tato daholo ny fianakaviana andaniny sy ny ankilany nihaino tsara ny vava navoakanao teo. Ka ahoana? Mbola hamaly ihany ve? Ah, fia, fianakaviana? Fa, fa ahoana e? Fa angaha tsy hoe maty? Izao no izy a! Niaraka naheno tsara tsika teo, ary araka ny voalazany dia izy no nanisy poizina ny sakafo nohaniko andro maraina iny. Kinanjo moa voadonako ny sakafon'i Katy kely, ary tsy maintsy ilay sakafoko no nomeko an'i Katy. Tsy nanampo n'inon'inona anefa fa dia lasa nivoaka ny trano. Indrisy nefa fa maty tsy tra-drano Katy kely na dia efa ka na dia efa nezahako mafy aza ny nitondra azy tany amin'ny hopitaly. Maty Katy kely. Maty noho ny poizina mahery vaika. Ao ambony rihana ao izy no antsika tonga mainka. Ah! Katy! Lozako! Ty lozako marina! Ny zanako! Ny zanako e! Fa inona re ty nataoko e? Katy a! Ny amiko indray a! Fika nampiasain'i Safira fotsiny ilay teo mba hampivoaka ny marina fa tsy matoatoa aho akory. Na izany na tsy izany aza anefa tena malahelo aho satria sady nifitahana ny taizazana-baratra no mbola fofona ihany koa ny aiko. Nitsakitsahana aho. Nokasainao halaina daholo koa ny fananako izay tsy niarahanao niary tamiko. Mifona ry Joasy a! Tena lelafiko ny faladianao. Mifona aho. Zavatra ohatr'izao ve dia ho vita am-pifonana fotsiny ry le adala ity a! A! Nampitondra mangidy ahy ianao a! Dia mba anjaranao indray izao ny manandrana ny tsiron'izany kapoaka mangidy izany manomboka izao. Tsia! Lozako marina e! Maty izany ny zanako! Tsy maintsy higadra ve izany? Ny fahafaham-baraka koa etsy ankilany. Aiza ny tany alehako e! Fa hanao inona aty ianao? Moramora aloha ry Tsiory ô! Tonga hiresaka aminao ahako. Sady tena resaka mahasoa anao koa ilay izy e! Resaka inona izany? Ndimby lasa niaraka tamin'ny sipany any amin'ny chambre. Tsotsotra any zareo amin'izao ora iresahantsika izao. Dia maninona raha lasa any izy ka? Sa inona no idiranao amin'izany? Ka mba malahelo an-dry nge ki ahy e! Ianao olona manja kely izao ve dia ampijaliana ohatr'izao ka? Hum? Zary tsy taitrako ianao indray no. Sady mandehana amin'izay ianao fa tsy hitako izay antony tokony hijanonanao eto e! Tsiory ah! Tiako ne ndry e! Tena mba aza lavina moa fa angatahako e! Za moa e! Hay moa ka resaka tsy misy dikany ohatran'izany ity andrebirebenao ahy eto? Hay mba miseho mianakendry e! Hitan-dry reto, reto ihany no tsy mahay ndry ry malala a! Omeko anao daholo reto raha manaiky ahy ianao, ka ahoana? Tena efa tsy fanasivana dikan'ny vehivavy mihitsy izao ataonao izao a! Ary na dia ny firesahana amiko aza ve dia tsy mba misy henatra sy tahotra akory ao anatinao ao? Aleo mandeha any fa olona bordel. Ohatray. Olona mamindrongony. Zerako an'ity vazim-boninkazo ity ianao androany fa aty no miampanampana mahatsiravina. Inona amin'ity? Maty aho. Tena aleo mitady lalan-kivoahana fa loza ity a! Tena tsy nampoiziko mihitsy iny. Kay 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 kay. Vaky ngamba izany tolan-dohako izany le ty e. Ary aiza moa ny vavatohatra e? Tena jambena hatramin'ny masoko. Sahaza anao tsara izay. Ataovy ihany ny manararaotra vehivavy tsy manan-tsiny raha mbola sahy e! Hay ve ka zany ny zava-nisy akia e! Nefa aza manahy fa ataoko izay fomba rehetra hivoahanao ny fonja ry Kaira a! Amin'ny fomba ahoana nahavitanao an'izany e? Vitako fa calme ianao e! Fa zao, indrindra efa mba nieretana mafy ohatran'izao ihany ny fiarahantsika dia aleo tena hivady mihitsy isika rehefa tafavoaka ny fonja ianao e! Marina ve izany ry Ndimby? Eny e! Sao mba mampangotsoka fotsiny ianao io e! Ah, tena marina izany ka! Tandremo ary mamitaka an! Matokisa ianao ry Malala a! Eh! E mangina tanteraka eto an-tanàna. Mangina foana. Hum! An'izay ka ty kely. Efa nody vovoka. Ka iaraha kosa manefa ny saziny sahaza azy. Eny e! Mendrika azy rahateo koa izany. Hum! Ary andeha mba hivoaka kely any ivelany any koa harariva rangaha a! Mangina be loatra koa mantsy ato. Ny jiro rahateo koa ity tapaka matetika dia makamo mihitsy na dia mba te hijery baolina amin'ny télé aza. Voay ah! Voay aho ah! Ao fa ho avy aho e! Fa maninona no ela be e? Sa mbola ilozan'ity manao inona ato an? Eh eh, midira re fa aza mitabataba fa manakorotana fiarahamonina fotsiny ah! Ianao ity ve dia tena tsy lany henatra mihitsy e! An? Tsy misy idiranao izany fa zao ianao tsara ah! Tsy mila anao mijanona eto aho, tsy mila anao aho e! Fa dia any any amin'izay hahafatesan'ity any. An? Amin'ity andro alina? Izany hoa. Mba olona misaina ve ianao e? Na misaina na tsy misaina, lasa mandeha any sao tsatohaka an'ity antsy maranitra be ity aho a! Lasa hoa! Anenenako mihitsy aza miompy an'ity tatatra amin'izay. Niompy? Ary tena sokajianao hitovy amin'ny biby mihitsy anie aho izany e! Fa inona izany nefa no tena ratsy nataoko anao e? Nefa dia fahoriana lava ohatr'izao foana ny ampitondranao ahy. Sao dia mba hanody anao e! Fa tsy mazava an-kiala tsy mahalala tsy tian'ity ve izany e! Iny niara-nipetraka fandroana Kay mama! Maty ahy e! Kay! Shh! Aleo koa handroaka ny entako dia handeha e! Ampy koa izay nandeferako izay. Hatreto ny fetra farany azoko leferina. Kiala mpanao tandrevaka ity. Ty io ihany no nahatonga ny zanako ho faty. Maninona? Raha tsy fitaviravirana ity tsy maty ny zanako e! Fantatrao tsara anefa poizina e! Poizina mbola noentinao tato an-trano ihany. Tsy ianao ve izany no tena mpamosavy? Vehivavy tsy vanon'anaka. Lasa hoa mandeha a! Maika hidiran'ilay vaovao manja kely izay mantsy ary atosiko handeha any ity rehefa mbola midonàka eo ihany e! Lasa hoa! Aza atosika fa malala mandeha koa e! Misaotra betsaka re ry Joasy a! Tena navonjy ahy tamin'ny sarotra ianao. Humm, tsy hisy tokony hisaorana anao ry Tsoa e! Zepa kely vita kely ange no nataoko e! Fa hono aho e! Mankaiza izany ianao io rehefa hiala teto? Hum? Tsy maintsy handeha hody any amin'i Dada sy Neny aho ka! Saingy ny vola ataoko saran-dalana no olana kely. Izany ve? Ie. Fa mbola lavitra aloha ny toerana misy ny ray aman-dreniko. Dia misy ve atao hoe lavitra anatin'ny tsy dia lavitra ka? Hay ve e! Humm, raha izany ara dia tsara ianao e! Raha tsy maninona dia afaka ateriko tonga any Soamatsara mihitsy ianao. Sady mba te haka rivotra kely koa anie aho e! Mino aho fa mbola tena madio tsara ny rivony amin'izany toerana izany. Tena misaotra ry Joasy a! Tena mankasitraka re e! Ao fa rehefa tonga any tsika dia afaka atoroko anao daholo izay toerana manan-tantara any raha mahaliana anao e! Ee, tena mety amiko mihitsy izany ka! Eny e, raha tsy mampaninona anao moa izany. Hay ve ka tena tsotra sady tsara fanahy be daholo ny fianakavianao aty ry Tsiory e! Aiza koa ry Joasy a! Hitako. Izany ve ny fahitanao an-dry zareo? Hum, tena izany mihitsy. Tena hoe tsara fanahy daholo ry zareo e! Tena mitovy tsy misy hafa aminao mihitsy. Ianao io koa anie tena tsotra e! Sady tsara fanahy loatra. Aza manao izay mahamenatra ahy eo ianao ka! Ka marina re izany e! Na ianao io koa aza anie toa manana toetra itovizana amiko ihany e! Tsapako izany na dia vao fotoana fohy fotsiny aza ny fankalalantsika. Fa tsy izany ihany fa hay ve ianao ity nahita fianarana be e! Tena tsy nampoiziko a! Fa ahoana no ilazanao an'izany ka? Tena azafady ry Tsiora a! Taratasy momba anao latsaka tamin'ny tao an-trano tamin'ny nandany entana iny no hitako a! Dia eny e, miala tsiny aho. Hitako tsy nahy mantsy ilay izy. Eny e, azo lazaina azo lazaina ho nianatra kely ihany aho ka. Fa raha tsy vitana angamba dia izao sisa e. Eny e, fa izany hoy ihany fa ianao ve aloha tsy malahelo an'ilay ingahy niaraka taminao iny e? Tsy dia tsy ry Joasy a! Zany? Mafy ny efa nampitondrainy iny ahy. Ny zanakay maty noho ny poizina tandrevaka nentiny tao an-trano. Nefa nirahantsika nahita iny e! Ary tsy vitan'izany fa vono isan'andro, latsa sy eso-teny no anaovany ahy. Ka na tsy hanambady mandra-pahafatiko aza aho, tsy mba hiverina sy halahelo an'iny izany mihitsy. Marina ny anao e! Tsapako satria zavatra efa niainako daholo ireo. Mitovy ihany tsika saingy tsy sahala fotsiny ry Tsiory a! Fa raha sitrakao, ndeha avadika ny tafo e! Eny ary e! Hoe ahoana izay? Ahoana re izany e? Tsiory a! Ahoana? Mihaino anao aho. Tsy mahay resaka mihodinkodina ary Tsiory fa ny marina dia manam-pitiavana anao aho. Tapa-kevitra rangahy fa tena hiala amin'ity asa ratsy ity aho. Nefa ohatran'ny hum. Toa tsy vitako indray ka. Efa zatra mandray vola tsy nisasarana. Sady kamo be koa rangahy hitady asa izany e. Aleo ihany no mifikitra amin'ity fa ovaina kely fotsiny ny fomba fisolokiana e. Efa be mpahalala mantsy ilay teo. Ndraso indray aloha ary. Allô? Allô? Manakory ianareo any e? Père Avatea Ambatofinandrahana ilay miantso. Akory fa misy volamena sy folo kilao aty dia mila manao fomba raha te hahazo azy. Dia nefa ny vola anaovana fombafomba mihitsy nefa rotsahana amiko dia izay ireo ilaiko fiara-miasa amin-droky. Fiara-miasa inona izany e? Mila vola 77 700 sy trafon'omba lahy mazava loha omena ny masina. Hay! Dia ahoana sy ahoana ny atao amin'izany? Tena azo antoka ve fa tena ho azy io volamena 90 kilao io? Tena mahazo matoky Roky! Alefanao amiko ireo vola ireo dia hay ro manao ny fombafomba! Raha vatany vao vitanay ny fombafomba dia tongava anao maka ny volamena! Hay ve! Dia izao ary e! Tsy numéro ako ty resako ty fa an'ny orinasa fa misy numéro omeko ty de io antsoina. Alefa tonony ary le numéro azafady. Fa ahoana ry ty e? Fa inona no tonga an'lah otran'izao aty e? Tena henjana be lty e! Ela nitoratorahana dia izao sisa e! Izao hitan'lah izao, aty am-ponja. Fa inona anefa no tena zava-nitranga e? Ka le fomba fiasantsika mahazatra ireny ihany e! Resaka volamena teto no nampiresahako an'le olona. Dia. Ka nisy razoky izay hoa natsoiko saika hosolokiana. Dia natao ny fifanarahana fa vonona handefa le vola izy. Dia nomeny numéro aho hoe hifandraisako aminy. Dia ahoana lty? Hay numéro ana chef de poste ana gendarme le izy. Ay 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 ay. Tena nijoboka lty Randimby e. Courage elah. Courage ve moa lesy tsy courage a. Fa zao aloha e. Avoahy tatam-ponja tato rangah aloha ny bandy e. Zay zao sisa mba endrasako amin'lah. Oh letia e! Mbola vao hamoaka an'i Kaira ato am-ponja anie za amin'ity herinandro ity e! Dia maninona e? Dia lany andoavana an'izay saziny daholo ny vola rehetra aty amiko dia tsy hitako izay hanavotana an'lah dray. Sao dia adinon'lah ry fa mpiray afera anie tsika e! Ka maninona mifanary amin'ny satroka ohatr'izao kosa lty e? Haiko tsara lesy izany a! Saingy tsy manana hoa za e! Hay izay izany ny kôzin'lah? Fa izay ny kôziko dia haninona anefa elah? Hein! Dia miomàna ary a! Hein! Ho apokako daholo ireny afera maloto niarahantsika ireny rehefa tonga ny daty hitsarana anako. Hay! Rehefa tsy efa navotra ela ity dia aleo samy hidoboka aty daholo e! Fa ahoana ary elah no mora miakatra be otran'izany e? Ka zany no izy e! Hamangy an'lah anie ny alehako aty e! Sady hikaroka vahaolana malaky hivoahan'lah tato. Fitsapako an'lah daholo lesy ireny kôziko teo ireny a! Inona ary zany? Ka tsy tsapanareo mihitsy nge le mahazo an'le bandy hoe mafy e! Fantatro ny mahazo an'lah e! Izay mihitsy ny antony nahatongavako aty. Ity misy vola ity e! Mba hividianana lakalikaly ato aloha mandrapaha. Dia ity koa misy ranom-boankazo lesy e! Merci e! Tonga dia pehina aloha izany ranom-boankazo izany fa tena matin'ny hetaheta ny bandy a! Iza? Iza no tena mafy eto amin'ny tena ohatran'izay e? Iza e? Zany ary nidaka savate tazo ry lerony e! Ary iza koa tony rangahy efa fotsy volo efa azo amoron-tevana mampitembelona totohondry tony e? Zany ity e! Dia an'iza koa tony vilia plastika misy mangahazo mangidy tony e? Zany e! Hitsahana azy potipotehana ohatr'izao mahatsara an'itony! Ha! Ary zany koa ohatran'ny misy baiboly ah! Fa ataon'le bado reto inona koa baiboly e? Atao inona itony ry le vendrana menakavy reto ô? Ha! Ary misy satroka jamaikanina koa tony! Hifira na mety amin'itony e! Nefa anie kay satroka ity e! Tena satroka ity fa tsy atao an'izany. Oay! Tena miaramila tamin'ny andron'i Jesosy ireto tamy manenjika ireto a! Vonjeo e! Vonjeo! Ay! Misy mitifitra ny tongotro. Tsy rariny koa zao a! Fa inona ny fahotana nataoko e? Malala, tadidinao ve ny andro androany? Tadidiko tsara mihitsy akia. Diso tadidiko loatra azako. Inona ary ô? Tsingerin-taonan'ny mariazintsika akia! Bravo! Eny akia! Ohatran'ny vetivety kely ireny fotoana ireny e! Eny hoa Kiko, ohatr'ireny vao omaly ireny tsika ilay tany ambanivohitra. Eh, izy koa aloha dia izao e, rehefa fifanajana sy fifankatiavana no manjaka ao an-tokantrano an, dia miova ho paradisa ny tontolo rehetra, hany ka na eo aza ny adim-piainana samihafa dia toy ny hoe feno fahombiazana izany foana ny tsirairay. Ny tena marina izany malalako a! Raha toa kosa ka herisetra sy ady lava no misy ao an-tokantrano dia na ny adin'ny iray aza mila tsy ho zaka. Ee ka zay mihitsy e! Fa hono hoa e! An? Efa taitra angaha ny zazakelintsika eo? Efa taitra izy dia nomeko nono, dia efa niverina natory indray azako. Vehivavy tsisy ilavana azy ty. Fa inona koa ty mampilondilondy anao e? Vehivavy tsisy dikany hoa. Iza? Ianao ko iza ndray e? Ha! Firy taona rangaha zay no nampidirako vola tato zay nefa toa lany atsipoko ao amin'ny zavatra tsisy fotony daholo ny vola. Ato an-trano nefa zara raha misy entana. Tena vehivavy tsisy fotony e! Eh zany izy hoe efa laniko. Aza be famaliana a! Hein! Zany hoe anarana vonoiny ty? Sao heverin'ity fa kiala tsy io reraka ataon'ity an'izao dia hangina fotsiny? Ianao mihitsy no tena mendrika an'izao fa tsy izy e! Ny nampijaliako azy izay ary efa nanenenako. Ary zany koa ny daka mahery vaika sakandra mafy tena e! Maty aho! Ay! Sao Marary aho! heverinao fa joasy ara ka azonao valivaliana sy tsakitsana? Valio aho e! Joasy aho sa dimby? Aiza no ahalalako an'izany e? Velesiko an'ity tongo-databatra ity tena fa mahatsiravina! Ok izay fa ianao ve adala e! Ok hoa! Za no adala te handany fotoana amin'olona ohatran'izao ka! Efa nomen'Andriamanitra vady hendry aho saingy tsy nahinanana. Inona tsara? Zany e! Hay iny izany no mba ianarana an'iny tsindriana a! Matiko ataoko mitsipaka iny androany. Mandehana fa sady any amin'i Joasy anie izy no mipetraka e! Mora hita kely ny toerana misy azy. Ao amin'ny tranonareo taloha e! Za kely aza ianarana rangitra angitana fa halako a! Sao ataoko mahalala ny anarako koa ianao? Inona andrarahiko anao e! Vadinao aza sahanao no manampoizina azy! Ianao no antony nanaovako an'ireny e! Ka izany no maha olona tsy misy dikany anao e! Tena misaotra betsaka re ry Joasy a! Tena nahavonjy ahy tamin'ny sarotra ianao. Humm, tsy hisy tokony hisaorana anao ry Tsoa e! Zefa kely vitako ihany ange no nataoko e! Fa hono hoa e! Mankaiza izany ianao io rehefa hiala teto? Humm. Tsy maintsy handeha hody any amin'i Dada sy Neny aho ka! Saingy ny vola ataoko saran-dalana no olana kely. Izany ve? Ie. Fa mbola lavitra aloha ny toerana misy ny ray aman-dreny. Dia misy ve atao hoe lavitra ny tsy dia lavitra ka? Hay ve! Humm, raha izany ara dia aza manahy ianao e! Raha tsy maninona dia afaka ateriko tonga any Soamatsara mihitsy ianao. Sady mba te haka rivotra kely koa anie aho e! Mino aho fa mbola tena madio tsara ny rivotra any amin'izany toerana izany. Tena misaotra ry Joasy a! Tena mankasitraka re e! Ao fa rehefa tonga any tsika dia afaka atoroko anao daholo izay toerana manan-tantara any raha mahaliana anao e! Ee, tena mety amiko mihitsy izany ka! Eny e, raha tsy mampaninona anao moa izany. Reraka nikarakara tao ivelany tao akia za. Avelao aloha mba hatory kely vetivety fotsiny. Tsy ory ah! Ianao anie efa tenenina foana tsy hanao reraka loatra e! Sady raha misy asa mahavizana anao tokony asainao ataon'ireo mpanampintsika ireo anie e! Ka tsy mety amiko ange akia ilay hoe mipetrapetra-potsiny e! Aleoko manao izay vitako ihany. Eny e! Andeha za tsisy ary aloha matory e! Dia tsy mahazo manao vizana be intsony amin'ny manaraka a! Eny malala a! ary izany e? Hum, aleo hoe jerena. Oadray, fa toa fa inona koa no ataon'ity aty e? Izao ny zavatra teneniko anao a! Teneno ny vadinao tsy hiadaladala ny vadiko aty intsony. Mampitandrina aho izay. Oadray, ok tsia a! Tsy olona maivan-doha ohatranao akory ny vadiko ka andeha hiodina amin'izao zavatra tsisy fotony rehetra izao. Sady tsy ilaiko mivovoa aty an-tanànako aty koa ianao e! Manaitra vady aman-janako matory fotsiny. Raha tsy olona tsisy atao koa ko hatory amin'ity andro atoandro be ity. Ee, tsisy atao izy dia aleony matory fa tsy ohatranareo miantsy ady aty an-tanànan'olona e! Sady nga moa mivoaka sahady toy ny olona tokony mbola nefa sady any am-ponja itony e! Tsy misy tsy vitan'ny vola e! Ny aty manana sponsor matanjaka. Ee, lavo izany fa lasa ianao mandeha any! Sao mitady hitsikilo sy hanaonao ratsy aty aminay mianakavy aty indray. Ary fa mbola taiza moa ianao io no izao vao miditry ny trano e? Amin'izay indray toa sepotsepotra tsy fantatra hoe naninona. Fa ataonao inona anefa e? Tiany ary aloha ny fiarahabana tatazo fa be famaliana tsy. Marary aho e! Le nidarohanao farany iny mbola io mangana io dia ampianao sahady indray? Ok izay fa resy aho. Resy. Tsy hitako hoe inona loatra no dia ankalanao ahy. Nefa vao nahita ahy ianao tamin'ny voalohany tena tsy naharay lamba ery. Eza nisy hoe tamin'ny voalohany ary. Sady rehefa nandinika lalina koa aho dia tapa-kevitra fa tsy mila anao intsony e! Ampy angamba izay. Andray ry Ndimby. Izany no izy e! Dia sahinao ve ny manilikilika toy izao rehefa azonao daholo izay nilainao taty amiko e? Namonjy sahiko a! Tadidio fa fitiavako anao daholo anie no nahatonga nisaraka tamin'ny vadiko e! Na mbola tiako aza izy. Fantatrao tsara izany. Ka eo indrindra tsika izao e! Vadinao aza olon-tsotra be iny sady manan-karena dia sahanao no nanitsakitsaka azy tamiko. Ka fitiavako anao daholo ange ny anton'ireny e! Sady ianao rahateo koa nisisika be hiaraka tamiko. Ka izany no midika fa olona maivan-doha ianao e! Aleo dia tsorina ny marina fa tena tsy matoky anao intsony aho. Olona tsy azo itokisana ianao. Ary raha mahita hafa noho izaho koa ianao dia efa fantatro fa tsy maintsy hiodina. Tanana efa zatra mitsotra ny anao e, ka tsy atokisana tsony. Tena tsy nampoiziko ho vavanao ny hiteny amiko an'izany. Tena nanenenako marina e. Shh, mankaleo ahy koa izany fiainako izany. Amiko dia ianao sy ny fako no mitovy e. Mba tsy hampitovizako anao amin'ny zavatra ratsy kokoa noho izany. Fako? Ie. Mankarary ny aiko anie izany vavanao izany e. Dia haninona ka? Fa ianao moa mba tonga lafatra. Ka raha marary aina hono dia haninona ka? Hiady tsy maharesy, hitory tsy manaporofo. Ho hitanao ara fa ho avoakako ny raharaha momba ny nahafatesan'i Joachim mpiray afera maloto taminao. Hitanao nikasi-tanana azy angaha ka? Tsy nikasi-tanana ka! Saingy ianao no nanome ranom-boankazo misy drogue mahery vaika azy, ka nahatonga azy nitrifana sy nanakorontana toy iny. Ka izany no antony nitifiran'ilay mpiambina ny tongony. Iny tifitra nahazo azy iny anefa no nitarika ny fahafatesany avy eo. Hum, ataovy e! Dia tondroiko ho anisan'ny mpiray tsikombakomba amiko koa ianao raha izany. Izay ataonao fa tsy hiala eto aho na horoasinao aza e! Hay e! Hum, dorako ny trano ary. Dia aleo koa ianao ho kilan'ny afo eo e! Andrikako eo! Loza ity! Dia sahanao ve? Sahako e! Aa! Aleo mivoaka tato haingana ka! Hatrany koa dia izay tiako hanaovana azy e! Aleo hiakatra tsara ny setroka! Iny fa vaky nandositra tao ihany! Ho eto manaraka anao any daholo izay fatin-javatra ao fa ho kila ao a! Ahoana ny anao izay azafady? Oay, Tsiory, toa lasa tsara tarehy be ianao, sady amin'izay indray toa lasa en forme be. Izany an! Lazao ny anton-dianao Andriamatoa ô! Tsy handany fotoana aminao eto mihitsy aho. Tonga haka anao ary Tsiory e! Tonga haka ahy? Ie. Ndao aloha mandroso ary e! Fa hono hoa aloha e, tsy ao angaha ny vadinao? Eh, tsy ato izy fa nandeha nanao mission lavitra. Ary afaka tapa-bolana any vao miverina. Za sy ny zanakay irery ny ato fa ahoana? Ka mahatsara zavatra ange izany e! Izao no tena marina e! Tonga haka anao aho ary miverina any amiko ianao manomboka izao. Ha! Fa henoko moa ianao sa henoko ny hoe haka ahy ianao? An? Vadiko anie ianao e! Ary rehefa tsy hanaiky mora ianao dia ho alaiko zebra. Ka ahoana? Mialà amiko ianao fa tsy fantatro akory ianao an! Ny fampahoriana tsy roa aman-tany nampitondrainao ahy angaha mora? Ny aiko tokana sisa no tsy vositra tamin'ireny. Dia izao ianao vao kapoka vany dia hoe aty no miampanampana? Azafady! Ary aoka ho fantatrao tsara fa efa sambatra aho izao manana ny olona tena tiako sady tia ahy. Hainy tsara no mikarakara ahy ary ary haiko tsara ihany koa no mikarakara azy. Tsy misy an'izany e! Andao ianao manaraka fotsiny dia any tsika miresaka tsara. Efa niova anie ahy e! Inona no idirako na niova ianao na tsy niova e! Aza maika. Fa henoy tsara aho aloha. Tsy vola kalatra ny hamelomana ato. Tsy boboka toaka sy rongony izany vadiko izany. Tsy mbola nikasi-tanana ahy koa izy. Nefa izy aza manana grady ambony tany amin'ny ara-martiaux. Mahay totohondry sy daka izany an! Saingy hainy tsara no mifehy ny tenany. Mitsinjo lavitra izany vadiko izany fa tsy ohatr'ireny olona mirefarefa fisainana ireny. Tsy ohatranao e! Ss! Mangina ianao fa mankarary ny saiko izany e! Lazao fa tsy mampirafy koa ary izany vadinao izany e! Na mampirafy izy na tsy mampirafy dia tsy hifaninana aminy velively aho. Sady tsy misy idiranao koa anie izany e! Fa ny fantatro dia tena leader ny vadiko, hainy tsara ny mandrindra ny zavatra rehetra, ary tena nanahaka azy mihitsy ilay zanakay voalohany ao. Tena mankarary ny aiko mihitsy anie izany taim-bavanao izany e! Fa aleo avy dia sintomiko ianao hanaraka ahy e! Avelao aho a! Avelao aho a! Hetsoko vonjeo eo ianao farany a! Ndao e! Iza koa ny hamonjy an'ity eto e! He zany izy hoe lasa nanao mission ny vadin'ity ko iza ny hamonjy an'ity eo? Andao haingana manaraka ahy e! Jereo ty antsy maranitra sady lava lela ty amiko ty a! Ty no hanamperako ny ainy teny eo vao mitabataba eo! Chérie ô! Misy mpangalatra tafiditra ato fa mivoaha amin'izay ianao e! Fa fa fa. Hay ity izany ilay lazainao hoe mpangalatra? Ie, io mihitsy chérie a! Io izy io. Tsy mpangalatra zany hoa za a! Tsy manana eritreritra an'izany aho e! Rehefa tsy mpangalatra zany dia tsy maintsy olon-dratsy mazava ho azy. Satria ato an-tokotaninay ialahy miaraka amin'ny antsy lava lela mantsy. Ka akanjory anie no alehako aty e! Fa nisy tsiory naperak'lah nga taty ka an! Zany no midika fa mpaka olona an-keriny ato an-takalon'aina zany lah! Ka ahoana? Tena tsy ho afa-maina eto aho raha izao a! Aleoko mibaboka fa resy ka! Humm! Lava izany resaka izany fa zao e! Fantatro tsara elah! Elah mpiray tsikombakomba tamin'i Kaira hifofo ny aiko tamin'ny lalan'ilay poizina mahery vaika iny. Saingy tsy maty moa aho fa zao mbola hitan'lah zao. Aoka re a! Tsy ilaiko miteny eo lah a! Elah ihany koa ilay mpampijaly vady. Tsy orimanga ny vono, ny latsa, ny ompa isan-karazany. Saika tapitra hatramin'ny ainy mihitsy raha nisy kely noho ny nanaovana azy. Ie chérie a! Tena zany mihitsy ny marina. Ka efa nanenenako anie ireny e! Manginy lah a! Mihaino ny asaiko ataon'lah eto zao. Tena nijaly tsy ory vokatry ny ditran'lah. Ranomaso, fijaliana, daroka isan'andro nanaovan'lah azy. Taolana mifonotra izy sisa tamin'ireny fotoana ireny. Manaiky an'izany sa tsy manaiky e? Eny e, manaiky aho. Hay! Dia ankehitriny izy tojo olona tena tia azy sady tiany, mahakarakara azy koa. Lasa dongadonga sady malandilandina kely. Dia tonga avy any amin'izay ialahy milaza fa hifona aminy, sady hoe haka azy an-keriny koa. Fa dia hoy aho hoe salama saina tsara ve ilay io e? Hay! Hum! Akako ody fitia any amin'ny kako fatsory io fa ho aiza eo no tsy hanaraka eo e! Rehefa izany koa ny vavanareo! Ny ody fitia mahery vaika indrindra lty dia ny fahaizana mikarakara sy mikolokolo ary ny manaja ny olona izay iarahana a! Tena manintrindrona ny aiko mihitsy rangaha izany kozy izany a! Tsy zakako e! Tena tsy zakako e! Eh! Dia ndana amin'izay ary mivoaka any fa ampy izay e! Ka sao mantsy hidatra zavatra hafa eto indray izao resaka izao. Tsiory a! Tena tsy tia atsoa ve ianao e? Tsy fantatro ianao. Mahazo mandeha lesy ialahy a! Soa hampiakatra ny hatezerako eto indray mantsy a! Ok aloha. Aza mbola avela handeha. Tazomy eo ihany aloha e! Tsy menatry ny hanao tampody fo mantsy io rehefa tsy ato ianao. Fa ataonareo inona ahy e? Fa ahoana ny hitsofanareo kiririka ahy e? Mifola ahy e! Tsia! Tsia! Misy mpangalatra tafiditra ato re olona! Io e! Iny e! Mivoaka ny vavahady iny e! Misy ty mpampiditra ny désert ireto fokonolona ireto. Tsy afaka mandositra intsony aho e! Ah, tena aleo mihazakazaka ihany fa mbola afaka mandositra ah! Oay, tena tsy hitako intsony ny aleha marina. Ireto olona ireto koa manenjika be foana. Tena mitady ho reraka za. Hitako ny hevitra. Avy dia hitsambikina atsy amin'itsy tambohon'olona itsy aho. Dia avy eo indray lalana hafa. Ie, mety izay. Ary tonga dia hianika eto e! Dia midina moramora amin'izay. Oay, tena misy alika goavana be kay ato. Tena manenjika ahy anie izany e. Kay! Kay! Tena rombitiny anie izany fiaiko izany e! Maty aho marina! Kay! Vonjeo e! Faty aho fa tsy afaka ho aiza intsony! Rovitra ny fiaiko! Lamosiko! Feno, tena feno rà mijininika be ny vatako manontolo e! Kapoaka mangidy izao e! Dia ireny tokoa moa izany no niafaran'ny mpanao ratsy ry Joasy sy Tsiory e! Eny ho'a retsy e! Nampalahelo ny niafaran-dry Neny sy Kaira. Ndrindra moa izany fa Joachim e! Nampalahelo saingy zaza ho azy kosa ireny e! Anjara indray izao no migoka ny kapoaka mangidy nampitondrain'ny hafa hatrizay. Kapoaka mangidy no nampitondrain'ny hafa. Dia izao indray ilay izy mivaly any aminy. Anatra ho an'ny sisa ireny. Malagasy FM nanolotra ho anao teo. Kapoaka mangidy. Diam-peno ny. Aloka miserana. Tendry Manakasina, i Antso Rakotomalala, i Hasina Fitia. Niaraka tamin'ny Fitahiantsoa ATN, Sedra Miaridia ary Niaina Razafy. Nandray feo sy nikirakira ny lafiny ara-teknika, Valiha. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Ariel.